miaraba tompolahy, miaraba tompovavy. Tonga eto amloana anareo indray kiza fa Rabe Santarmana no anarako. Zay melabelatra aminareo satria tamin'ny sarina refako teo aloha dia milaza ny isa lava dia nilaza ny civilisation arabo. Indray ilazantsika ny civilisation anglisy. Ny civilisation anglisy zay nianatra teto amin'ny firenentsika ity, ary zany civilisation zany no nahazoantsika ny teny malagasy satria nianatra tamin'izany. Zavatra tsotra be mihitsy zany zavatra zany ary mendrika no teraina, mendrika no ajaina, mendrika no tandremana ary mendrika iasahana. Ary zany ny izoko iresaka sy teny amintsika eto amloana ty fankondroana tsara ty, mba milaza sy manambara amintsika fa zava-tsotra tsara tokoa mba hanajantsika ny tenitsika dia civilisation nanarahantsika. Satria ny firenena rehetra tany dia nanaraka ny civilisation. Teo ka ny sasany hoe tsy lova tompoko, fa ny civilisation dia niraisy ho an'ny firenena rehetra eran'izao tontolo izao. Ka noho izany dia anjarantsika koa mba mandray mba handroso sy zotra teo amin'ny fiainana. Ary zany nahatoka antsika nanova ny teny malagasy, satria ny teny malagasy taloha dia sorabe ny ilazany azy, nefa moa tsy azo soatana araky ny zanatora sy ny sisa rehetra le izy, dia niova tamin'ny fampianarana teny anglisitsika, dia zay nazahoantsika nanoratra sy nanazava ny fomba sy teny malagasy. Ka rariny sy nitsiny raha ohatra mba manaja sy mitondra an'izanytsika. Amin'ny teny anglisy dia misy fampianarana zay nampianarana teto Madagasikara tamin'izany andro zany, dia hatrany amin'ny ambaratonga ambany indrindra ka hatrany amin'ny ambaratonga ambony indrindra teny malagasy fa tsisy mandelanelana hoe teny frantsay na kelary. Ary reo ray aman-dreny taloha ny reniko dia teny ohatra mitsika amin'ny teny malagasy zao miteny anglisy, satria raha nandalo teto Madagasikara ny anglisy tamin'ny 527 na 727 dia niteny sy miresaka takan'izao. Ary tamin'izany fotoana zany tonga teto ny anglisy, natoavany anglisy teto manko dia niaro an'ny Madagasikara mba tsy ho lasan'ny Alemana, satria tamin'izany fotoana zany nieritreretiny zareo andefasan'ireo jiosy rehetra teto Madagasikara. Dia mody izy ny tonga aloha teto dia kanjo moa dia avy eo dia mifandramana indray sy ny frantsay dia miverina moramora amin'ny frantsay. Ka raha fa tonga teto ny anglisy dia iny raha tonga antsika nanoratra ny teny malagasy. Ka raha mariny sy nisy tokony tsika mba amerina an'izany, satria zahako tamin'ny 777 tany Angletera dia sendra mba nahita tovovavy anankiray teny amin'ny fisotroana kafe reny, dia nanatona izy dia nanontany hoe gasy angaha ianao, dia eny dia ay izy zavikelina pastera. Dia niteny tamiko izy hoe zaho zavikelina pastera daive, dia nentiny tany an-drano any dia nahita ny dadabe zay miteny malagasy ohatratsika izao. Ary izy niteny tamiko hoe izay ianareo ke manana boky vita hatramin'ny ambaratonga ambany indrindra ka hatrany ambaratonga ambony indrindra eto aty aminay, ka nipotondra toko raha mba te hanantsika te handroso nahoanany tsy ho atahany zany mba atikatsika mba hampianarina te amin'ny tanitsika amin'ny malagasy, satria mba ilainy zany amin'ny mpahazana teny gasy. Fa mianatra teny anglisy io mianatra teny frantsay vao hianatra teny anglisy nefa manana teny gasy fa afaka mianatra avy hatrany. Noho zany raha sinitsika tokoa raha mba miezaka mba hanana an'izany fampianarana zany. Ary ny tena fahavozantsika koa manko dia zao, raha dinina raha amin'ny civilisation nandraisika dia civilisation na anglisy nanana toetritsika tamin'izany fotoana zany. Rehefa tonga amin'ny frantsay dia niova le izy. Nefa raha fa tena dinina tompoko ny olona tamin'ny francophone rehetra dia tena manana mahisy azy daholo, satria nahoana tamin'ny andron'ny anglisy manko raha ohatra zanatany anglisy dia natokan'ny anglisy ny azy hoe amin'ny ankavia ny vahiny na ireo zanatany, fa amin'ny ankavanana izy no mandeha. Ka ianao amin'ny ankavia zay tianao atao na mianatra n'inona dia afaka nianatra sy nanao zarak'izay atao zareo tamin'ireo francophone reo, ka tsy nahagaga izy raha mandroso lavitra noho itsika amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Raha miolatra amin'ny francophone ny francophone ny franco-anglisy dia tena samy hafa be mihitsy tompoko na ny toe-tsaina na ara-panahy na ara-paraina. Ary tiako milaza amintsika tompoko fa tsy mba terena hoe zazakely le ankizy dia alefa any am-pianarana,
tsy tompo mbola tazay ny eny rano ampianariny zao maro samihafa de efa mahatsiaro saina zay vao ampidirina any ampianarina ka tsy mahagaga lasa lavitra be ny ankizy ny azy fa ny tsika tompo vao majinika kely mbola tsy mahalala mieritreritra de efa ampianarina sady vitan'izany ndray fampianarina teny pirenena hafa am'izao fotoana zao tompoko ny olona de teninrazana no entina ampianarina ny ankizy fa tena mandroso mihitsy ny ankizy manana zany toetsaina tahaka zany ka entina mahaizana sy ampieritreritra atsika ny mahatonga iteny sy mba manambara tompoko vaokotsika mba tahaka ny zavatsara fa tsy andrika na hanao tsinitsinina ary ny tena mampalelo ara de ny teny malagasy zay sombatsika tsika ihany no manimba azy ao amin'ny facebook toko de gaga sy mitanàna mihitsy a dradradratra le gasy milaza ny demokrasia aiza ny demokrasia any Madagasikara aiza ny demokrasia amitsika malagasy nefa ndrafa mijery am'le facebook le olona midradradratra toko na ny anarany ara tsy etiny akory tsy mipetaka ao am'le soratra akory nefa izy nidradradratra ny demokrasia nidradradratra ny hoe politika avoleta de ino io zany raha mamoaka hevitra izy na fitenenana amin'ny fomba teny gasy zay tapaka tsy mba feno akory fa na ohatra ara miteny hoe na de enina fotsiny natao de ary be debe ny fahatsona anatin'le izy tsy fahatsona ny teny gasy raha fahatsona ny teny gasy tsy maninona tompoko satria ataona moa tsy mety izay no azo atao raha ohatra misy fahatsona ny teny gasy satria inona ny ady satria tsy nianatra teny gasy sy inona le olona fa kosa raha ohatra manavatavaka teny tahakan'izany de tena zavatra mahamena sady mahasositra tompo ary ny fahitana n'izany zavatra zany tompoko zao itsika malagasy rehetra de tangoko sy mamaly an'le olona ahoana tompoko no amalina ny zavatra tahakan'izany zany hoe manaiky zany ianao hoanjana-tsaina hoanjanahana amin'ny teninao tena mampalelo mihitsy raha ianao zao mikaroka sy mandritra ny teninao sy ny civilisation nanananao ho any amin'ny fahavelesana de tena maharitsika malagasy rehetra mitangorona am'izany tsika tahaka ny lalomanga mihitsy fahitana azy satria nahoana ny olona miteniteny foana tahakan'izany feno reny mamaly azy fa nahoana raha ohatra tokony mahita raha mahatsiaro teny ianao tsy tokony amaly tsy tokony teny am'izay olona manao tsinitsinina anao raha ohatra ianao te hiady hevitra de manana anarana le olona de miady hevitra ianao zay no atao hoe demokrasia fa raha ohatra kosa le olona miteniteny am'zay tsy anana tsisy anarana tsisy lohana tsisy sary tsisy inaka de avy ianao mifamaly aminy de ianao mihitsy zany mitary sy mandrirotra n'le civilisation nanananao mandrirotra ny teny anananao mandrirotra ny anarana sy ny santa ananany firenenao ka mba miangafy sy mba milaza atsika malagasy rehetra mba hatsiaro tena mba hanana mahi azy tompo fa tsy mety mahitsy zany ary raha ohatra misy zavatra tsy mety tsy tokony hovaliana akory tsy tokony asina akory teny akory fa kosehana de samy vitany azy fa tokony ary tsy vitan'izany ko itsika koa tokony mba hiezaka anao zay anajany teny malagasy fa tsy misy mandroso amin'ny fandroso ny hafa akory fa ny fandrosotsika any mahazahatsika mandroso ary tsotsika aminao tompo fa tsika malagasy any teny malagasy ny teny indrindra eto ambonin'ny tany sahako milaza aminareo fa izy ihany no afaka mandika ny zava-misy araky ny soratra amin'ny feo zany ataony amin'ny vazaha hoe phonétique ka noho izany tompo inona no amoronatsika zavatra hafa ao amin'ny facebook ara de misy manao an'le w u zay tsy ampiasany amin'ny teny galako io de atao de akasitrahany pesiny maro tompoko raha tianao ny firenenao raha tianao ny maizy anao mahatsiarova tena fa tsy zany ny fahalalana tsy zany akory ny fandrosoana fa mba ajao ny teninao ajao ny mahamalagasy anao fa tsy mety manitsy ary za zay miresaka aminareo zao a de tena tohana mihitsy a mahita an'izany zavatra zany ke te maniry sy manantena fa mba hiezaka tsika mianakavy ary raha ohatra sendra misy manana fahadisona de tokony asina soratra eo ambany fotsiny tsy hovaliana izy fa soratrany hoe 5, 4 zay fotsiny a de ajanona satria zay diso fotsiny soratana de ajanona de aleo zay o mba am'izay izy mba mahatsiaro tena ay nisy diso 5 zany nytao ay nisy diso 9 zany nytao mba azony mivoatra sy manana zay ka fanondrina ny ay iny ary fanondronatsika mianakavy toko raha tiatsika ny androso ary oka tsy potehana ny teny malagasy fa ireo tanora sy olona rehetra manao an'io de mitarika ny malagasy ny maizy an'le malagasy iverina mifanajana-tsaina zany tsika afafaka tafanjanahan-tany de tataviny sasany io taritina any fanajana-tsaina indray zao akehitriny tompoko de tena mampalelo ary maniry sy manantena fa mba hatsiaro teny tsika
ary tsara no manana mahisy azy ary zay rehetra olona tsy milaza ny anarany tsy mendrika ny valiana kory fa tokony ho ajanona fa mba tsy oka am'izay ty fomba filazana zavatra tsy araky ny mahisy azy zay tsy mendrika ny ambarara kory amin'ny fanoratana malagasy ka dia maniry sy manantena tompoko ary za zay milaza aminareo de tsorika aminareo fa tsy nianatra teny gasy satria zahay tamin'ny andro fahiny tany am-pianarana de tsy navela amin'ny frantsay nianatra teny gasy mahitsy na iary fa ny anarako teny gasy tompoko de nampianaran'ny ray aman-dreny mamaky baiboly de io ny boky mba nahazonay nianatra teny gasy io ny boky nahazoko nanoratra hitanareo ngamba nefa manoratra sy milaza ny tantara kely na manambara ny obola ndrandray nefa misy disiny tsy peritra kely de misy sasany milaza teny gasy raha misy fahatsona no ataonao marina fa misy fahatsona tompoko nefa zao ambanjaranao manitsy azy satria zara tsy nianatra mahavita sy mahatoza an'ireny venao nianatra kosa iza no mba nataonao ahoana ny nahavoakanao fa nianatra ianao tsy nisy nahavoaka sy na nianatra kosa nefa mba mamoaka zavatra atao fa za zay tsy mba nianatra tsy nahininina mbazany fianarana zany satria tamin'ny andro fanjanahana de tsy izay de tsy mba nianatra teny gasy mahitsy nefa zao miresaka sy milaza aminareo ny fa malagasy ary hitanareo ngamba andeha tsoratra zay soratako marina fa misy fahatsona kely ndraindray kanefa no amin'ny maha-olombelona misy fahatsona de anjaratsika mba manitsy fa nena fa tsy manam-pempo hoe izao na izao fa ny tsara hodosira tompoko de ny olona tsy manao ny teny gasy feno reny ny tokony hodosira fa tsy ny zavatra manana fahatsona amin'ny hoe fahatenenana ny teny gasy ka de fanazavana sy fitenenana fotsiny tompoko no mba azavako aminareo mba azonareo mieritreritra azonareo misaitsaina ary mbola averiko ihany le teny manao hoe mihevitra sy ny zavatra tolotra tahaka ny atera-boanjo voasana tsakotsakoana zay voatelina de anjaratsika toko misaitsaina anjaratsika toko mieritreritra anjaratsika toko mifity sy misafidy ny lalana tokony zerontsika hoan'ny firenena sy zany hoe atao hoe asyny malagasy sy ny santany madagasikara zany de mandram-piona sy miraroso sy fahasambarana ary fahamiazana ho atsika rehetra indrindra ho an'ny firenetsika ho ela velona le madagasikara